Katsaka amin'ny fotoana rehetra. Voalohany izany fisaorana an'Andriamanitra le avo indrindra no nahary an'izao tontolo izao. Andriamanitra tokana no tompoina na ny musulmana na ny kristiana. Ka tonga eto izay musulmana mahatsapa fa manana adidy amin'ny namana kristiana na katolika na iza io. Satria ma ny fiarahamonina zavatra important amin'ny finoana silamo. Ny finoana silamo fandriampahalemana ka ny finoana silamo fihavanana. Zay zany nahatonga zay tonga eto satria mametraka ny firaisankina ho an'ny mpiara-belona eto Madagasikara. Ny haimaivana ny lafiny ara fanohanana ara-tsakafo ho an'ireo izay mpikarakara, mpikarakara volontaire. Ny manao service ny accueil sy ny service ny fandaminana isan-karazany dia amin'ny androany, rahampitso ary ny avy amin'ny any alahady. Maro ireo tanora avy any province, avy any ambanivohitra, ny avy eto Antananarivo, lavitra ny ray aman-dreny, lavitra ny sakafo. Mba misaotra an-dry zareo amin'izay fanomezana ny sakafo izay. Fanomezana ihany koa ny fitaovana sasany, fitaovana ilaina eto amin'ity toerana ity amin'ny fiarovana ny vovoka sy ny karazany sy ny rano. Nanolotra citerne sivy. Sivy ry zareo hanangonana rano ampiasaina amin'ity toerana ity izany androany rahampitso alahady. Zava-dehibe mihitsy izany dia misaotra be dia be azy ireo. Misy 200 ny volontaire avy aty amin'ny fikambanan'ny silamo, zaza ireo izay hanampy an'ny namana, an'ny ny namana rehetra, ny mpirahalahiana izay ho tonga hanampy an'zareo manomboka rahampitso. Ilay sakafo, ankoatran'ilay sakafo moa zany fa nisy tente izay efa livrena 8000 mètres carrés ilay tente io, ankoatran'ilay citerne, dia eo koa misy an'ilay citerne, atody an, biscuit an, mofo, dia ilay sachet an, dia resaka rano koa an, dia ny akondro koa tonga rahampitso izay hozaraina. miaraka amin'ny volontaire izay miaraka miasa miaraka amin'ny zaza aty rehetra zany. Araka ny tenenin'ny mon père teo moa, araka ny tenenan'ny président teo, ny Andriamanitra antsika dia Andriamanitra Ray. Zavatra important ho antsika, ho an'ny firenentsika, ny tongavan'ny Papa zao, sady rairaintsika enga anie mba hitondra hitondra zavatra lehibe ho ny tanindrazantsika ny tongavan'ny Papa tompoko.